Ty video ataoko androany ity moa zany dia hiresaka manokana zany tenako mahakasika ny Praiminisitra Ntsay Christian, satria namako Ntsay Christian ary anisan'ny nitolona zao tenako zao tamin'ireny tamin'ny 2018 ireny. Raha tadidinareo le 73 députés ireny dia anisan'ny nitolona zahay tamin'ny fametrahana an'i Ntsay Christian teo ho lehiben'ny membre gouvernemanta. Ka tsy hay tena ny tsy alahelo ankehitriny, ary tsy haiko ny tsy hitomany ary tsy alahelo ary tsy hangina fotsiny izao tenako izao raha ohatra ka mahare resaka, mahare konokono resaka mahakasika an'i Ntsay Christian ny tenako. Ka androany tsika mifampiresaka io raha vao nametra-pialana zany Ntsay Christian tsy ho lehiben'ny membre gouvernemanta dia efa mandeha sahady izao ny feo ao an-dapa ao indray, ao amin'ny fitondrana ao, ao ambonimbony ao dia efa mandeha ny feo hoe andao ahintsana koa i Ntsay Christian tahaka ny nanintsanana an'i Tatandraza sy Lalatiana. Zaho zany koa eto dia tena gaga mihitsy zao. Tena gaga zaho amintsika mifampiresaka izao io. Dia tena gaga aho hoe fa mba iza loatra re tompoko ô? Izao olo ao an-dapa ao zao, zany olo mi-conseiller président Andry Rajoely ao zao. Zaho zany koa eto tena tonga saina mihitsy hoe tena fa devoly be tanteraka izao miditra ao an-dapa ao zao. Satria mikonokono andro aman'alina io olo io an, manintsana ireo fondateran'ny prezida reo, manintsana ireo olona izay hita hoe andry iankinan'ny fitondrana. Nanomboka tany amin'ny Tatandraza ty fanitsanana ty an, hatrany amin'ny Lalatiana Rakotondrazafy. Ary hitanareo ry député Nevroridine efa nahintsana tao natao any ambany any an, efa natao deuxième ary amin'ny député farany ambany aty amin'ny deuxième, ry Ririna Rakotomanga natao ry amin'ny deuxième, ry Toto Toniky Roberto natao ry amin'ny deuxième. Zany hoe ataon'io olona io zany ny hampalefaka tsikelikely ny herin'ny président. Atao izay hahatonga an'i Andry Rajoely tsy hatanjaka intsony eo amin'ny hery politika. Marina fa majorité tsika eo amin'ny député e, fa tadidio monsieur le président fa na dia managna an'ireo député be dia be ireo tsika, raha ireo fondatera, raha ireo andry iankinantsika ireo, iankinanao ireo no ahintsana dia mitovy mihantona eny ambony kakazo ihany ianao. Zany hoe tsy misy dikany. Zany hoe mora ny mandringana anao. Sao de variana anao hoe nahazo député maronisa de zay no mahatonga anao hoe aa matanjaka aho. Tsy matanjaka izany ianao raha miala anao ty Ntsay Christian. Tsy matanjaka izany ianao raha miala anao ty Lalatiana Rakotondrazafy. Miala anao Tatandraza. Ary mihena ny herin'ny député Nevroridiny sy Rina Rakotomanga ary Tôtôtiniky Roberto sy ireo namana maro tsy tambo isaina mpitolona ary andry ekina an'ity fitondrana ity. Eto aho Monsieur le Président, tongava saina anao. Ary aza manaiky hampidirin'olo agnaty lavaka anao Président. Tena milaza aminao aho Président fa fitaka izao mahazo anao zao. Manipy holon'akondro, holon'akondro, holon'akondro zao atsipy aminao zao. Ary raha mitohy izao an, de hirodana ho azy anao. Raha tena mitohy. Ka miangavy anao Monsieur le Président, avereno Ntsay Christian. Na dia miaraka mitondra aminao mandra-pahafaty aza Ntsay Christian, tsy hitako izay olana. Ary miangavy anao aho, Ntsay Christian ihany, izay efa nahavita nandamina ity fitondrana ity hatramizay ka hatramizao, ka dia avelao re i Ntsay Christian ihany no Praiminisitra hatramin'ny farany, tahaka an'ireo Praiminisitra any ivelany ireny, na Praiminisitra Israeliana, na Praiminisitra any amin'ny firenen-kafa, dia eo foana Praiminisitra io mandrakizay. Ka tsy hitako ze olana raha ohatra ka eo foana Ntsay Christian mandrakizay. Miangavy anao aho Monsieur le Président apetraho foana Ntsay Christian mandrakizay mandrakizay. Aza ampidirin'olo agnaty lakandoaka anao. Aza tenetenen'olo hafa io foana teo e. Fa io foana fa be mpakahala Ntsay Christian. Mankahalaza azy daholo ny olona. Tsisy tia anazy ny olona. Non! Aza mijery olona zay tsy tia an'i Ntsay Christian fa ny herinao no jerevo, ny tanjaky ny politikanao indrindra fa ny herin'ny fitondranao. Avelao agny ze hagnaratsy rangaha ty a! Avelao agny ze hanaratsy a! Fa apetraho foana Ntsay Christian ho eo mandrakizay. Fa raha enao tsy hanaraka ze teniko zay Monsieur le Président, miala ao rasta! Salabavy zaho, miala ao rasta! Defa ambarako eto ny marina fa miala ao zay a! Ary izaho defa tsy hanohana intsony raha ohatra ka miala daholo ireo fondatera reo, miala daholo ny andry ankinanao a! Izaho raiky zany sisa tianao tra-parany eto a! Hiala koa baba! Rehefa miala daholo ny olona rehetra rehetra, zaho koa hiala satria ny olona rehetra rehetra zao fa miala daholo. Ka izay no ampitako aminao Monsieur le Président, tongava saina anao amin'izay hafatra lehibe mafonja zay fa de makasitraka, manao veloma, veloma tompoko.